Eo amin'ny lafim-ba vao hafa indray dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fotoam-panjonoana loko mahaloky rehefa nikatona nandritra ny telo volana tany amin'ny kommuna Antafiabotry nosy faly distrika Nambanja. Nitarika ny fotoana tamin'izany moa ny minisitry ny zono sy ny toekarena manga. Andeha ho arahintsika avy hatrany ny tatim-baovao. Na dia somary ratsy aza ny andro tamin'ny fotoana nanokafana ny jiro loko mahaloky tany amin'ny kommuna Andafiambotry nosy faly distrika Nambanja rehefa nikatona nandritry ny telo volana dia voalaza fa tsara ihany ny vokatra lakana misa 350 no nivoaka nandeha nanjono ka nahazo loko mahaloky teo amin'ny 80 taonina teo velom-panantenana ireo mpanjono. La dia somary ratsiratsy toetrandro sy arakaraka ny aratsiary toetrandro ny maison nahitanako ary azo lazaina fa nisy kay mbola nisy izy no azy raha no ary efa mitondrasa mitovitovy izy fa da karaha tamitsika tsaratsara fa mitondrasa raha zay nosy faly zegny koa mikasiky hoe le rafitry ny fanjakagna moa zay aloha efa zatra ny amin'ny rafitra zegny ary tegna mety aminay zay le rafitra ataka fanjakagna fa tsy mivonymolo ty satria efa velon-tegna ny ato zegny io resaka fanjonoana io raha hoe hoe fanjakana metraka le rafitry le karaha le nambaranao tamin'ny discours te tegna mety aminay zay le izy satria voahavy zegny velon-tegna ny. Nitarika ny fotoana tamin'ity fanokafana ny jono loko mahaloky ity ny ministry ny jono sy ny toekarena manga mahatanty tsiamana ao raty Bobert. Nisy ihany koa tamin'izany ny lanonana fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny taratasy famindrampitantananaireo harena sy roy voahary anaty rano amin'ny faritra ny masina nosy faly ho an'ireo vondro ny mpanjono ao amin'ny kommuna sy ny fitalevam-paritry ny jono any amin'ny faritra diana. Mahazava-dehibe an'izao a dia ilay fanomezana andraikitra ho an'ny olona ty fotony satria araka ny efa fantatrantsika dia vitsy ny ampiasa eo anivo ny ministeran'ny jono ka tsy afaka isana ny Madagasikara ray manontolo zay ahitana an'ireo sisin-dranomasina mialava 5 sy 100 sy 3 km dia izay ny mahatonga antsika tsy maintsy miroso ao anatin'izany famindrampitantanana ny arena voajanahary anaty rano na ilay transfert de gestion de ressources halieutiques koa dia zany no nanaovana an'izany teto nosy faly a ary natambatra amin'ilay fanokafana ara-pomba ofisialy ny fanjonoana mahaloky atya nosy faly amin'izao fotoana zao a fa dia zay no mahazava-dehibe azy hitapoky hitakorenena fa dia mijery akaiky ny zavatra zay etaetam-bahoaka itsika eto Madagasikara zao fitondrana zay mijoro zao ary ankoatra an'izany ihany koa dia fanomezana fanolorana an'ilay bedety izay bedety anankiray a ampiasai ny mpanjono etoa anaovana ny fitsiriana rehetrarehetra fijerena an'ireo zavatra zay tsy manara-dalàna rehetrarehetra atao anatiny tia kommuna ny Antafiambotry nosy faly tia ary anaovana ihany koa ny sauvetage en mer ary indrindrandrindra ahafahana zany a ifanometanana amin'ny ilay alàna n'ilay antsoina hoe surveillance communautaire ilay fitsiriana izay anaovany daolobe andraisany daolobe anjara ao anatin'izay. Ho fanampiana sy fiarovan'ireo mpanjono dia notolorany fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeranjono sy toekarena manga ary nitetikasa siofiche 2 izay vatsiny banky iraisam-pirenena vola fitaovana sy kojakoja ireo mpanjono sy ny vondron'ny mpanjono ao amin'ny kommune ambanivohitra Antafiambotry nosy faly distrika Nambanja.